Forohana Production manolotra ho anao. Le boy niakatra any ville. Tantara mitohy nosoratan'i Nehemia. Ho velomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo, Yans. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, Tapa-porohana. Andro faharoa. Jereo tsara amin'izay ny entana f'efa tonga tsika e! Eto ny atao hoe fasan'ny karana fa sao irahana maka ety amin'ny manaraka dia ho very indray an! Ary mba fetsifetsy rehefa aty fa be olon-dratsy sy mpangalatra aty ry leboy an! Eny re e, za ange efa ela be nifetsy e! Hay, tsara izany. Sady zikala ravaka zandriko firy taona indray ve ny hampianatra ho fetsifetsy e! Fa nga misy fetsy noho za zany tany ambanivohitra? Raha tsy hitanao angaha le nangalarako ny akoho vavin-dRaleva le nikotrika iny? Raha tsy fetsy ve za hahavita an'izany amin'ikala ravaka e! Ataoko ty hatramin'izao tsy mbola fantany foana hoe za no namely an'iny. Aa tsy hoe fetsy mangalatra no tiako holazaina ry leboy fa fetsy tsy ho voambakan'ny olona. Izany fetsy izany dia olona tsy azo ambakaina amin'ny zavatra tsisy dikany. Azonao? Ary andao amin'izay ka bus fa sao dia tsy hahazo bus intsony ka. Ao aloha tantanana anao miampita fa sao dia domin'ny fiara eo. Tonga isika ah! Odryy! Ary toa mbô tsara be aty izany ry kala ravaka! Zany? Fa izy aloha maimbomaimbo tsy toy ny any amintsika e! Jereo ange ry kala ravaka raha tsy manjelanjelatra daholo izay jerena rehetra e! Dry! Sady malama ange izy izany e! Dry! Ary iny ny tsindrinao iny? Oay e! Sady vao nanindry ange ianao dia nisy olona nivoaka avy ery amin'ilay varavarana ery e! Fa ny olona aty ihany koa ve ry kala ravaka azo kaomandiana? Aa, sonnerie re io a! Io fotsiny no mpitserina rehefa hiantso olona avy any an-trano fa tsy mihikiaka tahaka ny fanaonao sy lesily. Sonnerie? Dry! Ary toa olona mena sofina be le nivoaka ry kala ravaka a! Vazaha nga izy izany? Ie, vazaha io. Vazaha manofa trano ao amin'ilay olona iasanao ity manantona ity. Ary maharitra amin'izay ianao fa himehezan'ny olona eo ny hadalanao ka. Come in please. Kaominina hono ny ato ry kala ravaka, andao hiverina fa mahatahotra an'ireny birao ireny a! Tena ireny biraom-panjakana ireny tsy te hiditra amin'ireny aho. Tany amin'izany kaominina izany izay no nitondran'ilay olona anay tamin'izay ilay saika nangalatra ny ovy ningandrinako. Tena marina tsy hiverina ary kala ravaka a! Aa ka tsy ho any amin'izany kaominina kaominina izany re izay fa azafady indrindra ry ingahy menasofina ô! I Ravaosilipo no tadiavinay, angaha tsy ao Ravaosilipo? Mitady an-dRavosilipo izay fa aza entina ho any amin'izany kaominina kaominina anao izany e! Mba mangina hoa ianao ka! Midira ny dikan'izany kaominina izany fa tsy misy miresaka kaominina izany teo. Vazaha amerikana tsy mahay miteny gasy anie io e! Mba mahaiza mihaino vao mamaly fa aza miteniteny foana. Ka aiza ary ny ahalalako an'ze vazaha mahery mihinan-kanina anao any ry kala ravaka azy? Amerikana hoa fa tsy mahery mihinan-kanina izany. Mila mahay manaja olona koa ianao rehefa aty fa tsy manevateva olona ohatran'izany an! Madame Ravao sy Monsieur Philippe ny anaran'ny mpampiasa anao fa tsy Ravao sy Lipo izany. Mpamenatra olona mihitsy ity. Ah, ravaka marina. Neny Ravao, manahoana daholo nareo aty? Salama be ka! Tonga soa akia. Mandrosoa nareo? Ie, handroso tokoa. Aa, mandrosoa dia mipetrapetraha e. Oadray. Ary inona ihany koa ity mahazo an'ity vahiny nentin-dry ity no tsy mipetraka fa toa ilaoza mijajirika fotsiny eo e! Mipetraha re e! Mipetraha hono ry Leboe fa inona koa ary ity a! Sady tsy mahay miarahaba olona akory ity ianao. Ka, ka, ka. Ka inona re fa mipetraha ianao a! Izy ry Neny Manitra no Leboe aminy a! Dia izy kosa no patron anao manomboka izao ry Leboe a! Neny Ravao ny anarany. Ah, faly mandray anao ato aminay izany izay dia miarahaba anao ihany koa tonga soa e! Hum! Ary masisisy anie ny tovolahy izany e! Hum! Somary midofaka kely mihitsy izany fofona izany. Hum, aleo antsoiko mihitsy aloha Manitra hikarakara rano andronao ka. Aa, ok izao ihany fa tsy maninona ka! Sady tsy masisisy izany re ary madama fa fofon'ilay tomobile nandehananay teo izany a! Sady za anie vao tamin'ny tapa-bolana mahery kely izay no nisasy e! Efa tapa-bolana mahery? Ah, tena tsy lasa izany ka! Mila misasa isan'andro ny olona ry iza moa ilay anaranao teo ry. I Leboe re a! Sady mila mamolaka kely mihitsy ianao fa somary mafimafy loha izay ilay zalahy io a! Sady mbola tsy nahita an'izay atsimo sy avaratra eto Antananarivo io ka tsy mahalala n'inon'inona. Vao sambany androany izy io izao no nanitsaka an'Antananarivo. Manitra a! Manitra! Manitra a! Ahoana e? Mbola misy ataoko anie ry Neny matoa mbola tsy tamy e! Avia aty vetivety re ianao e! Ahoana e? Oay, ravaka marina. Eh ve ndry tonga ato e! Bonjour! Bonjour akia, ela izy izany a! Ary iza koa ity olona makota be nentin-dry aty ity? Hum! Sady masiso anie izany ry ravaka e! Hum! Marina tsy hahafaty mpamosavy mihitsy izany fofona izany. Andriamanitra ianao ô! Fa mba olona inona re tony e? Marina tsy mitovy amin'ny saobakaka. Jereo nge zany pataloha fa tena mifinjifinjy ohatran'ireny tsy mipataloha ireny e! Sao mba tsy olona ary ity fa saribakoly e! Ny tanany amin'izany feno zavatra manjelanjelatra be da be, ny masony feno lokoloko be. Ary inona ity mampivanàka anao anaka? Io izy eto an dia toroy azy ny douche fa mila mandro kely izy aloha. Neny a! Fa maninona raha asaina maka rano izy dia ery akaikin'ny zaridaina ery no misasa aloha e? Io ve ry Neny mankao amin'ny douche tsy herinandro vao afaka ny fofona? Ka iza no hampandro azy eny e? Ndry! Atoroy azy fotsiny ny douche fa aza mila raharaha eo ndry! Shh! Neniny koa izany. Shh! Inona koa angaha no itondrana an'itony olona itony aty? Izaho indray ity no voasazy. Mandehana ianao manaraka azy ry Leboay a! Esory daholo aloha ireny akanjo ireny dia mila misolo akanjo mihitsy ianao. Ity misy akanjo isoloanao dia alao avokoa ireny akoditrao ireny. Ka efa tonga ihany izy io fa leo amin'izay aloha za handeha ry Neny Ravao angamba. Mandalo ihany aho manaraka rehefa malalaka tsy miasa e! Mila mamolaka kely nareo a! Eny ary akia, misaotra indrindra. Hum, io ny dosy dia ao ianao no misasa ry le firinga velona ity a! Fa inona koa izany dosy? Odry, zany mba vavan'kala kely ity? Zaza kely vao tsy ampy ray ranonorana io tiako mba maniratsira olona ohatran'izany. Za nga vadin'ity ny ataon'ity an'izany? Enao anie mpiasanay no nahatongavanao ato e! Enao no tokony hanaja ahy fa tsy za ndray no terenao hanaja anao ato. Ary inona koa no mampivanàka fa tsy le misasa ry le zezika mandehandeha ty a! Angony tsara ny tsikokon'ity ambolena katsaka sy voninkazo. Ka tsy misy rano akory nge ato ry lekala sobakaky ty e! F'inona neny ty no mijery e! Tsy hitan'ity angaha io robinet io? Ty tena olona daika mihitsy. Ka aiza i rano ao e! Tany maina be ny hitako eo. Sady malama be izany an! Inona ihany koa izany robinet robinet anao izany? Tiany ahodina dia mandeha io rano io ry le adala be ty a! Ohatran'izao. Fa tony ary ve tany anaty ala tany mihitsy no nalainy. Ah! Ahoana koa izany loharano avy amin'ity vy kely ity izany? Sao dia misy vazimba ato? Oay ohatray marina ary tena miforitika be izany an! Aiaiaiaiaiai! Hita mihitsy hoe tambanivohitra. Rano amin'ny paompy avy dia tsy hay. Eo ity fa lasa aho. Loza koa izany marina a! Ty fotsiny nahodina nanao an'izao dia nitsoritika ny rano. Ohatran'ireny inona ireny ny fitsoritiny. Dia atao ahoana izany ity? Inona moa izany no sasaiko eto e? Ny akanjo nomen'i madama aza mbola vaovao be ko. Aleo aloha izany esorina daholo ireto akanjo ireto ary e! Ary toa nijanona anefa ilay rano. Nahodiny kely ohatran'izao ilay izy teo a! Ohatrizay marina a! Ary toa rano mamay be! Ay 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 ay! May aho Randriakaiky ô! May aho, may aho, may aho! Loza! Tezitra angamba ilay vazimba dia rano mamay no nalefany. Tena aleo mitsoaka fa sao aolany ato ny tendako ka! Vonjeo e! Vonjeo, vonjeo fa mahamay be le rano marina mafy. Fa misy inona? Andriamanitra ô, fa inona ity ataonao? Anaovy ny akanjo ry Leboe fa aza miboridana toy io a! Jereo ty ianao raha tsy mianjaka mihitsy. Ma ma madama efa vita ka! Tsy hitan'i madama angamba efa madio aho zao sa tsy izany? Aa tsy olona avy nisasa mihitsy raha izao fahitako anao izao ka! Fa maninona ianao no tsy nisasa? Ary andeha alevo ny akanjonao dia anaovy haingana! Efa nisasa aho hoa ka! Tena efa nisasa mihitsy ary madama, madama ve ahoana e? Fa hono ary madama a! Ahoana? Ary ataovy mahitsy tsara ny akanjo ry Leboy fa aza atao mivadika toy izao a! Fa ny vazimba aty tokoa moa izany ry madama rehefa tezitra dia rano mamay be no avoakany e! Kony e! Fa iza no nilaza taminao fa misy vazimba aty e? Aty Antananarivo ve hisy vazimba ry Leboay a? Ataoko ity kisoa daholo ny mameno ny tanàna aty. Fa nga ny vazimba tsy hoe matahotra kisoa? Zany ve ry madama? Ary ny aty Antananarivo aty koa zany ry madama ao an-trano ihany ny fatsakana fa mba tsy mba mandeha any andrefan-tanàna ohatry ny any amin'ny any ambanivohitra ve? Aa ka efa misy paopy ao dia ao ihany no matsaka fa tsy mila mandeha any lavitra any ka! Fa inona aloha ny antony anontanianao an'izany e? Hay ve madama e! Ka tsy izany re ry madama fa matahotra vazimba a! Vazimba? Ie! Tezitra mafy tamiko ngamba le vazimba de pipi mihitsy no nalefany fa mamay be a! Andriamanitro! Sao dia ilay chauffe-eau ao ary no lazainao fa vazimba mandefa rano mamay? Avia mihitsy aloha ianao aty! Hitanao ity? Io no mahatonga ny rano mivoaka eo ho mahamay. Mafana avy eto amin'ity zavatra lavalava hitanao ity ny rano an, dia mahamay ho azy rehefa mivoaka avy eto. Azonao? Hay ve ry madama ka misy magie magie ohatran'izany aty Antananarivo aty e? Aa, ary misasà amin'izay ianao dia mandehana aloha maka aina fa rahampitso ianao vao manomboka miasa. Fantatro mantsy fa tsy mbola nisasa izany akory ianao io fa natahotra rano mahamay fotsiny. Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Le boy niakatra any ville. Tantara mitohy nosoratan'i Neyami. Novelomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo, Yans. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.